Yom taranza basketball la kusa injai dia umali tulakandu no tapaverina tandrazana ni delegation na malagas ni taranza basketball la 3x3 izay avy niatrika ny fiadina ny tompon-dakan'ny Afrika izay natao tany Egypte fanadiadiny Norbert Rakotomalala. La lunana ni avaka no nandraisa ny petit basketball ny delegation malagas te tsifaty tulakandu izay avy niatrika ny fiadina ny tompon-dakan'ny Afrika teo amin'ny basketball la lovon'olona terina ny basket 3x3. Tongantsena ny delegation na teny fatra no misy ny fantanjahantena teny Luka Roberto izay nitafafoy tamin'ny mpanao gazety. Anareo fa teofona ny ministère na tamin'ny fanaovantsika fandraisantsika ny lalao internasionala farany niaraka tamin'ny FIBA Afrika farany teto dia i président raha teo koa mifanakaiky be izay miralana amin'ny asana amin'ny finamana maha-olona. Dia zaho mihiny fa tsy manana olana zahay amin'ny fifanampiana. Etokoa moa zany ny koma sy ny tenany koma sy ny président-ny cyclisme, président-ny sy ny tenany président koma reto a dia miara-miasa tanteraka zahay amin'ny fanomanana. Fantatsika fa ho tonga tsy ho ela koa ny expert sy ny membre de bureau ny Kige ho eto Madagasikara amin'ny le 13 reo tonga. De 14, de 15 misy descente atao hijerena ny infrastructure antsika andraisantsika ny jeu des îles. Zany rehetrarehetra zany no fanomanantsika ho amin'ny fanampiantsika anyreto tanorantsika. Tsy aivina fa tompon-dakan'ny Afrika sokajy lehilahy no azon'ny Madagasikara ary tompon-dakalevitra ho an'ny sokajy vehivavy. Nanamafy ihany koa ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena izay nitondra fanazavana mahakasika ny tsy fandraisantsika anjara tamin'ny lalaon'ny CJ SOI izay nambarany fa dia misy ny priorité tsy maintsy notanterahana ka tsy maintsy izay aloha no fanapaha-kevitra nondraisina noho ny tsy nahafahantsika nandray anjara tamin'nyity fifaninanana ity. Tapitra hatreo ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'nyity alina ity. Hankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary manasanao an-trano tsy hisaraka amin'ny fahitalavitra TV. Veloma tompoko.